Raba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Fotoana manokana izay iresahana ny raharaha politika satria ao anatin'ny fampelezan-kevitra ho amin'ny fifidianana loholona eto Madagasikara tsika ankehitriny koa ny vahiny ny fandarana amin'izao fotoana izao dia Andriamato Monjarondefo Zafy Mivalo izay mitarika ny lisitra monima amin'ny fifidianana loholona eto anivon'ny faritany Toliara. Monjarondefo Zafy Mivalo izay efa tsy zoviana ho amin'ny vahoakan'ny Toliara satria izy no Front National ny antoko monima, izy ihany koa no Prime Ministre ny fahefana Tedezamita ary azo ambara fa fototry ny fahombiazan'ny hetsi-bahoaka ho amin'ny tena fahombiazan'ny fiovana sy ny fanovana izay mitakina. Monjarondefo Zafy Mivalo izay manana ny mari-boninahim-pirenena faratapony amin'ny Grand Croix de première classe de l'ordre national malagasy azy. Izy ihany koa dia mpandraharaha manana traikefa eo amin'izany tontolony raharaha ara-piakarena izany. Izy amin'ny Front National monima azy no mitarika ny lisitra monima amin'ity fifidianana loholona eto anivon'ny faritany ny Toliara ity. Noho izany dia izy no vahiny hitondra famelabelarana sy fanazavana amin'izao fotoana amin'ny fandarana manokana izay fampiresahana ireo tetikasa sy fandarana asa ary tarigetra ijoroana manoloana ny fitariana izany fampivoarana sy ny fanavozana ary ny fampandrosoana ny faritany Toliara sy ny fanesorana ny fahaseranana sy ny fahantrany mponina izay efa zary raiky tapisaka nandritra ny vanim-potoana naharitra ho an'ny mponina teto amin'ity faritany Toliara ity. Miarabanao Andriamato Monjarondefo amin'izao fotoana ivaniananao eto amin'ity fandarana manokana ity izao. Miarabanao namana Andriamartafika ary miarabako ny vahoaka malagasy indrindra moa isika aty amin'ny faritry Toliara, aty Menabe zay, aty faritra Atsimo andrefana zay, aty Androy zay, aty Anosy zay. Miarahaba anareo, manao salama anareo amin'izao fotoana ihaonako aminareo amin'ny alalan'ity fahita lavitra ity zao. Araky ny fampidirana izay natao teo efa nandraikitra ny toeran'ny Prime Ministre anao Andriamato Monjarondefo hirotsaka ho amin'izany hoe toeran'ny loholona izany ianao tsy manahirana ny fisainanao ve ny mietreritra an'izany satria ho an'ny sokajin'olona sasany mety ho fivarinana toerana ny fidirana amin'izany sehatra izany. Marina tokoa zay ary zay mihitsy moa zany no nahatonga ahy nanapa-kevitra hoe hilatsaky na hirotsaky amin'ity fifidianana amin'ity loholona ity. Prime Ministre teo aloha tokoa ny tenako manana ny mari-boninahitra zay voalazanao teo zay ary mety ho everina hoe ho fivarinana toerana ny fanaovana ny fifidianana itony loholona itony. Ka raha amin'ny tenako manokana aloha zany dia mipanetretena tokoa no hirotsahako amin'izao fifidianana loholona izao mba hifanakaikezako amin'ny vahoaka malagasy indrindra amin'ny vahoaka aty amin'ny faritra Atsimo zay tena efa latsaka ankaterena tokoa ary tratra aorina raha ny tantara eto Madagasikara, raha ny atao hoe ny faritany enina eto Madagasikara. Eny aza fa tonga amin'le fiteny hoe voly agn'omby trakobay, zany hoe hitanareo rehefa mandroaka omby avy ato aorina ato no kapohana dia lasa zary ohatran'izany ity faritra Atsimo ity no ny fandriampahalemana zay, ny fahantrana be loatra zay, ny tsy fisina fanjakana zay, ny mahalasa tany lavitra andriny zay ary dia tena mikorosofahana ny fiainany vahoaka malagasy. Ka ny fandraisana antanana amin'ny mety fandraisana anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny faritra sahala amin'izao dia mety azo eritreretina ho fikorosina fahana eo amin'ny toerana satria tokoa mety ho voafetra ihany zavatra azo atao kanefa kosa dia lazaiko fa adidy lehibe ary adidy be voninahitra atao amin'ny firenena ny fanavotana ny piraitan-drazana. Ka marina moa fa ny loholona dia natao hoe ho mpanao lalàna, natao ho mpanitsy ny asan'ny fanjakana fa aza adiny koa fa ny loholona
dia fidiny olomboafidy na ny be ny tanàna na ny mpanolotsaina manana ndraikitra iaro ny be ny tanàna na mpisolovava ny be ny tanàna na tsy hoe ny be ny tanàna mahabe ny tanàna azy fa ny tanàna na ny commune ao anatin'izay ny mpanolotsaina maro samihafa fa ny vahoaka eo anivony reny atao hoe commune ireny tokony isolovava iaro ny sotoavina iaro ny satany tanàna zay zany a ny tokony ho asany loholona ka ao anatin'izay koa dia miaro ny tety mpandrosoana rehetra na ny vinam-piarahamonina rehetra azo tanterahana eny anivony reny commune ireny ka am'izao firotsahako izao moa dia zaho aloha tsy hoe manambola ho zahay ny isaky ny tokantrano na ho zahay ny isaky ny mpifidy vaventy na ny atao hoe mpanolotsaina zay na ny be ny tanàna fa ity nomba vola aman-karena zay eretreretiko iaraha mizaha amin'ny vahoaka malagasy amin'ny mponina eny anivony commune tsirairay avy ao anatin'ny faritany Toliara Menabe zany Atsimo Andrefana zany Androy zany Anosy eny ary fa manerana ny Madagasikara ka ao anatin'ity misy tetikasa azo iarahana miasa amin'ny ataontsika hoe ny tanàna manerana ny faritany aty Atsimo fa koa manerana ny Madagasikara ka ao anatin'ireo zany dia mitady olona iaro azy izany tetikasa izany ho fampandrosoana n'le faritany satria fatatsika tokoa fa dia malaza Toliara amin'le atao hoe cimetière de projet ka am'izao dia anometana antsika hiara miteny hiara mivolagna fa hoe tsy voaozona akory ty faritany Madagasikara faritra atsimony Madagasikara ity ary tsy voaozony Madagasikara. Miresaka amin'izay fiarovana ny commune sy ny vahoaka ao anatin'ireny commune rehetra zany ianao Andriamato Monjaro Indefo nanangana ny fikambanan'ny commune ho amin'ny fampivoarana na ny association des communes pour le progrès ianao azo everina be fa fitaovana iray ihany entinao amin'izao fifidianana lohany izao izy io sa karazana sehatra everina ahafahana manatanteraka ireo everinao tetikasa fariparitanao. Voalohany aloha raha milazatsika ny atao hoe fitantanan-draha madio sy mangarahara na fanamafisana ny andrim-panjakana ara-démocratique na ny renforcement des institutions dia tsy maintsy atao zay ahatonga an'izany eno anivony tanàna tsirairay avy na ny commune ka izay indrindra no nahatonga nampijoro ny association des communes pour le progrès zany hoe fikambana ny tanàna ahoana moa le fandikana azy teo ho an'ny fampivoarana zay zany ny antony nananganana an'ity fikambanana ity mipikambanao moa zany ny tanàna ao anatin'ny atao hoe tanàna na commune ny be ny tanàna ny mpanolotsaina dia ao zany no iara manatanteraka ny programme zay voafariparitra ao anatin'le programme ny ACP dia ireo programme fitofototra moa no iandohany fa tsy mifarany eo ary ao anatin'izany fanatanterahana n'izany programme ny ACP izany dia misy tokoa ny zavatra azo tanterahana ao anatin'ny tombotrezaka fa misy ihany koa ny zavatra maharitra dia ny fametrahana ny atao hoe renforcement des institutions de proximité zay zany ary ny association des communes pour le progrès dia intégrateur de développement rehefa betsaka ireo vinanasa zay mipetraka eny anivony commune iarahantsika mahita atraizany atao hoe fiantraikany zany any amin'ny fampandrosoana sy ny fampivoarana ny fiarahamonina eo anivony commune iarahantsika mahalala fa mbola vao maika miamantra ny olona vao maika miaratsy andro manalina ny fandripahalemana ny fahasalamana ny fanabeazana zany rehetra zany dia tsy maintsy misy fitiava-tanindrazana ary fahavononana sy fahaiza-manao hoentina miatrika sy manarina an'izany ka ny fananganana nyty ACP ity zay ivondrona ny tanàna manerana ny Madagasikara fa indrindra ny aty amin'ny faritra atsimo dia